Ho tahiana anie Madagasikara. Aza tia miresaka zavatra ratsy momba ny firenena. Raha miresaka zavatra tsara ianao dia hisintina zavatra tsara izany. Aza ambaniana ny maha Malagasy antsika. Tiako, ekeko ary mahafinaritra ahy ny maha Malagasy ahy. Zava-dehibe ny fankasitrahana satria safidin'Andriamanitra ny maha Malagasy antsika. Tiavo, asandrato ny maha Malagasy. Aiza tia manaratsy firenena. Marina fa mbola misy ezaka be eto amin'ny firenentsika. Fa ny olona anankiray tsy ho tahiana mihitsy raha tia miresaka zavatra ratsy izany. Ny olona anankiray tia miresaka zavatra ratsy ao anatin'ny orinasa, ao anatin'ny fiangonana misy azy, ao anatin'ny tokantranony dia tsy hahita fahatsarana mihitsy. Raha azo atao, aza manaratsy ny ao an-tokantrano na dia mbola tsy tanteraka aza. Aza manaratsy ny ao amin'ny orinasanao, aza manaratsy ny firenenao. Aza manaratsy ny fiangonanao. Tsy hiteny intsony hoe firenena tsy lasa. Fa firenena mahafinaritra, lasa lavitra i Madagasikara. Namorona antsika ho Malagasy Andriamanitra dia nametraka antsika eto Madagasikara. Zava-dehibe ny fankasitrahana fa safidin'Andriamanitra ny maha Malagasy antsika. Aiza ambaniana mandrakizay ny maha Malagasy antsika. Manàna fijery tsara momba ny firenentsika. Momba an'i Madagasikara. Ho tahiana anie Madagasikara. Ho tahiana anie Madagasikara.